Allô? Allô? Azovy ianao? An, anao azovy? Mba hiarana baban'i Sergio. Aminao baban'i Sergio a? Hiarana baban'i Sergio. Ih, karaha tsy mandregny. Hiarana baban'i Sergio anao azovy? Diso numéro ianao tompoko azafady fa tsisy baban'i Sergio ato. Diso numéro ianao. Veloma. Paha ndraiky raha ty. Olo tsy manjary. Olo foaka. Karaha olo foaka. Tapahanao raha io a! Misy raha ilako meka baban'i Sergio. Anao azovy? Azovy anao? Misy raha ilako maiky, misy korana bitika ataoko amin'ny baban'i Sergio a! Omeo anah baban'i Sergio. Aminao ao baban'i Sergio a! Hi. Baban'i Sergio! Allô? Ie, za ny baban'i Sergio. Enfin baban'i Sergio. Karakôry nareo akany? Aminay aty tsara be misaotra anjanahary. Hitanao a, misy proposition bitika. Aombinao io mandalo devant ny tranoko maray tsy hariva. Tranoko maimbo te. Aombinao mangery devant ny tranoko. Ka sao de mbô afaka amidiko arô aombinao fa za mila vôla. Mila vôla maika za baban'i Sergio sao mba afaka amidiko aombinao. Ka hazavaiko anao raha ilako vôla. Hitanao baban'i Sergio a, lafo loatra manko ny aroa fiainana aty, ka tsy maintsy alefako amin'ny FB mba ho tsapan-jare mpitondra. Fa ny raha mampagnahy anah fon hoe raha mizaka an'izany amin'ny FB za sao samborin-jare, de gadrain-jare, de zany rô ilako vôla. Hitanao a, izy koa za migadra efa manana vôla anefana avocat, anefana 1300 euros amandy. Hitanao a. Une fois lafiko ao aminao baban'i Sergio hanomboka hizaka amin'ny FB za. Hainao FB zany a? Hainao? Amin'ny FB ao fanjakan'ireo maka conseil d'Etat. Décision raisin-jareo isan'andro isan'andro eo miankina amin'ny FB. Raha tsy manjary ataon-jare amin'ny fiainan-jare akany mivoaka FB. Hita ao raha jiaby. Azonao baban'i Sergio a? Eh, amidio izy anankiefatra raha mbola misy zanany ao na ny reniny sy fianakaviany iray manontolo amidio miaraka amin'ny tanimbary. Hitanao tanimbary ambany ihany io? Amidio. Amidio. Tanimbary ava atsimo, avaratra, amidio. Tsara fanahy baban'i Sergio androany. Ha! Misaotra baban'i Sergio tsara fagnahy anao. Hitanao olo ambadika ny tragnonay akato a! Mizaka isan'andro isan'andro anao ratsy fanahy fa ianao baban'i Sergio tahin-jagnahary ianao. Monsieur le maire tahin'i Jesosy ianao. Fa président tsy mivaky loha anay mihitsiny. Dia averiko ihany misaotra anao monsieur le maire fa araka izao fahitanao azy izao dia efa mifangaro tanteraka ny lava-tay eto, ny lava-tay anay izao mifangaro amin'ny lava-tay ry zareo, tsy hay intsony hoe iza ny tain'iza dia iza ny tain'iza. Ny lava-tain'ireo mpitondra ireo nefa raha totalina fitambaran'ny lava-tay anay eto fois dix, izay ny vidin'ny lava-tay ary zareo.